Betsaka ny antoko politika sy ny vondrona politika nametraka fitarainana mahakasika indrindra iny fifidianana notanterahana tamin'ny faha-29 ny volana desambra lasa iny. Raha nanontaniana mahakasika izay ny vaomiera misahana ny fikarakarana ny fifidianana, ny Ceni izany, dia nanambara izy ireo fa afa-po tamin'ny fanomanana ny fifidianana. Na dia eo anefa izany, mandray ny fanakianana sy ny fanatsarana ny sehatry ny fifidianana ry zareo eo anivon'ny Ceni entina hanatsarana ny ho avy. Arahantsika indray ny fanadihadiana. Entina hanatsarana ny fifidianana amin'ny ho avy, mihaino hatrany ary mandre ny fitarainana mikasika ny fifidianana loholona ny kaomisiona mahaleotena misahana ny fifidianana, araka ny nambaran'ny filohan'ny Ceni, Rakotomanana Hery. Nosoritan'ny Ceni ihany koa fa nizotra tao anatin'ny fanarahana ny lalàna ny fanomanana ny fifidianana loholona hatramin'ny famoahana ny voka-pifidianana. Ny zavatra izay mitranga ange e, tsy misy fifidianana izay nitranga teto Madagasikara raha mitadidy tsika na indray mandeha ary tsy misy fanakianana. Tsy misy zavatra sarotra ohatran'ny mikarakara fifidianana satria tsy maintsy misy zavatra tsy mifanandrify ampilatsaka foana zany ny trangan-javatra izay misy. Fa ny anay raha ohatra ka misy fanamarihana Fa hoe nandika lalàna ny ceni teo amin'ny traitement izay nataony dia izay zavatra izay zany dia tena hojerevanay hoe inona moa zany izay fandikan-dalàna nataonay izay teo amin'ny traitement nanaovanay an'ilay fifidianana. Raha misy fanakianana milaza fa hoe tsy mangarahara ny zavatra izay nataon'ny ceni dia hoy izay hoe inona moa zany ilay tsy mampangarahara azy. Ny procès verbal rehetrarehetra izay mivoaka tao anatin'ny bureau de vote dia affiché any amin'ny bureau de vote rehetra rehetra zany. Ny traitement de résultat ny rahantsika nanao teto, ianareo mpanao gazety nanana accès isan'andro isan'andro namoaka tany amin'ny télé anareo rehetra rehetra hoe reto ny fandroson'ny voka-pifidianana. Ny zavatra rehetra rehetra izay misy dia ao anatin'ny site ny ceni daholo, azo kianina zany izay zavatra rehetra rehetra ao. Kiano e, kiano izay zavatra ao anatin'le site zany hoe ity zavatra ity tsy mifanandrify amin'ity dia amin'izay fotoana izay angambany dia hoy izay hoe Ahitsiny ny raha ohatra ka misy zavatra tsy mety fa raha miteny fotsiny tsika hoe tsy matoky sy ny zavatra ohatran'izao dia ohatran'ny hoe tsy mety angamba izay zavatra izay fa mba omeo zavatra tena tena hentitra zany zay fa za mihaino za président ceni tena mihaino aho le fanakianana rehetra rehetra zany fa mba omeo tena zavatra tena concret aho zany hoe inona le zavatra dia mba afahana manitsy ny zavatra tsy mety e. Afa-po tamin'ny fomba fiasa ve zany ny ceni tao anatin'ny. Raha ny fomba fiasanay aloha dia tena nahafa-po anay tanteraka mihitsy Ny fomba fiasa fiasan'ny Ceni nanatontosana an'io fifidianana io. Taorian'ny fifidianana loholona, anisan'ny asa miandry ny Ceni ny fanomanana ny fifidianana lehiben'ny faritra sy lehiben'ny faritany. Raha nambaran'ny filohan'ny Ceni, tsy mbola misy aloha ny asa tanterahan'ny Ceni mikasika ireo fifidianana roa ireo. Mbola andrasana kosa ny fanapahan-kevitra avy amin'ny fahefana mpanatanteraka momba ny fifidianana lehiben'ny faritra sy lehiben'ny faritany.